Tantara tamin'ny endrika tsotra nefa mafonja no nanehoan'ny fokontany Antohomadinika fa zava-dehibe ny fisian'ny ivon-toerana Zaho sy Ianao afaka mifanampy sy miara-miasa amin'ny fokontany mba ho vahaolana amin'ny karazana herisetra maro miseho eny amin'ny fiarahamonina. Ny seho voalohany dia raim-pianakaviana sady tsy mamelona no mamono. Mba omeo vola kely mba hividanako sakafo fa noana be aho. Tsy manana raha tsy tongo dadanareo fa tsisy aty ampaosiko raha ny ariary ary. Eo masaka ve ny vary? Tsisy vola ato raha ny ariary ary fa ianao ary tsy mametraka vola isan'andro fa mamy foana isan'andro. Fa inona foana izany ny vola omeko anao isan'andro isan'andro aty an-trano? Tsy mametraka izany ianao raha ny ariary ary. Tsisy sakafo ato an-trano. Tsy hitako mihitsy izay mahavady anao tsy mba ohatran'ny vehivavy retsaretsan'olona mihitsy. Ianao mametraka anatana tokantrano mikarakara tokantrano za tsy afaka mitady. Ary ianao aiza be famaliana aho sao de vonoiko eo. Za tsy maintsy mamaly satria ianao tsy manome vola anah. Ny ankizy kely ato an-trano maty mosary tsy misy sakafo hohanina. Eo amin'ny tenanao aho fa ajanony hoa le famalianao anah. Za tsy maintsy mamaly. Ianao zany tena be saina mihitsy ianao a. Ka za aza kitikitihanao tanana. Sa tianao mihitsy zany ny Tsy hamono anao? kitikitihan-tena tanana aho. Petsaho aho. Tia ihany ange e. Tena ho vonoiko eto mihitsy angamba ny mety aminao a. Tsara. Tsara tsara. Aza vonoina izy fa mampijaly foana isan'andro. Ialahy koa zany hitsama kely zao dia hanohatra ray aman-dreny. Fa ampijalianao foana izy isan'andro. Sa ty lako no vonoiko miaraka maman'lah eo. Ay sakasakana lah no namamalisany. Tia vonoina foana izy. Ay lah, elah koa be saina. Fa aloha hiantso olona. Ny antony nandraisanay an'ilay lohahevitra moa dia tazana eny amin'ny fiarahamonina eny izany izany zavatra rehetra rehetra izany, maro ny ray tsy mandray andraikitra eny anatin'ny fiarahamonina eny dia noraisinay mihitsy izay lohahevitra hoe andao tia no raisintsika dia izay no entinay naneho an'ilay tantara an-tsehatra fohifohy teo. Olona rehetra ka manambady manan-janaka na lahy na vavy mitsaoka adidy tsy mamelona ny ankohonana Mamela ny ankohonany ho maty noana ao anaty fahantrana nefa mahavita ny fiainany a manana manana tanana manana tongotra manana saina ho entina hamela ny ankohonana nefa mamela ny ankohonany ao anatin'ny fahantrana tanteraka tsy fandraisana andraikitra ny ankizy a dia melohan'ny lalàna izany ary herisetra ara-ekonomika. Ny tantara faharoa dia renim-pianakaviana iray izay manararaotra ny fiankinan-doha amin'ny toaka ananan'ny vadiny mba hahafahany ihany koa manao ny filany any ivelan'ny tokantrano. Eh variko eh! Mipetrapetraha aloha dada dia misakafo ianao ao fa mety ny sakafonao. Toa vary tsisy laoka. Ka ianao anie ka tsy nanome vola fa hankeo e, nikaramanana salama aho dia izay hitako izy dahy kely atsy e. Ireo zaza ireo ary misakafo tsisy laoka. Inona tsy hihinananao an'ilay sakafo? Aiza mba atao an'io fa tena reraka aho vao nahita an'iny Efa vary nomeko iny. 5000 ianao tamin'ny telo andro lasa iny. Ka Atao atao izay mahampy tsy an'iny. ampy izany dada a. Jerenao tsara an, dépense an'ireo zaza ireo, ireo ary efa tsy nianatra izay fa telo andro ireo zaza ireo efa tsy nianatra. Mangina. Tsy. Zao foana zany ny ainako isan'andro isan'andro tena leo anao mihitsy aho. Mangina rangah. Miaritra fahoriana loatra izay telo mianaka kely aminao. Aleo za hatory e. Mangina. Tena aiza ary nahita vahaolana, tena mafy zao mahazo anah zao, daroka, vono, sakafo ato tsy misy, zazakely ato anakiroa tsy maintsy endrehina, aiza ary nahita vahaolana. Atoroko hevitra ndry, hividiano toaka izy io toaka tiany io aleo sotroiny ao dia ndry hiaraka aminao any am fiainana masambatra a! Aiza ny ahitandry an'izany? Vola misy, revy misy, ataontsika ny fiainana. Ndry ve ki ohatr'izao dia ho reraka azafady? Hividiano toaka izy dia ataovy mody misy tsaky mody matsirotsiro an, ampatorio izy an, rehefa matory tsara izy antsoy ndry aho dia alaiko ao ndry, lasa tsika mandeha. Chérie, hay tonga elah, andao aloha hisakafo tsika. Andao aloha hisakafo fa andao fa ameko vary elah sady misy toaka ao, vidy toaka ho an'i Tena laza. saotra ny piso kely an'i dadany. Zay no itiavako anao zay toaka. Tala, misakafo aloha tsika an, dia zay elah vao misotro an'ity. Ao aloha misakafo fa noana be ny Raha vao vady. ohatr'izao no Any ataonao an. isan'andro dia Eny tamana eny ato akia anaty chérie a. Ao aloha fa piso ao kely. Na inona zao ny sera? Tsy sera fa any aminareo ko. Tena izy ny olona ohatry ny miaraka aminy. Nouveauté io namako io fa tsy aza manano an'io fa ampio iray aloha io laberanay io fa zay ve anakiroa dia labera iray ny sotroinay. Mbola raikitra akory ve lesy ny sera dia efa zany sahady. Zay indray ilay an, ianao nefa haiko fa aza mody midona manano eo fa mba ampio iray e. Ah tena vola misy fa tena ataovy raikitra tsara aloha ny sera vao. Oadray, ameko anao io fa mamaha olana io, manana olana ara-tokantrano marary saina be, fa ameko anao io fa aiza aloha vola, any amin'io Boby. Dia ahoana ny atao amin'izany? Za ange mbola tsy mahay mihitsy e! Inona ary ity mihanahana be ity? Miresaka fotsiny nareo sady sotroy ihany aloha ilay toaka fa vola ny miala an'iny, nareo aza mianiany be eo. Eeh, ratsy fa teneniko izy dia manantona eo. Mba manala stress kely fa tena henjana le fahoriana ao an-tokantrano, tena mijaly. Ahoana inona le titre teny aminako za mantsy de hoe mpamapama olona. Hitanao za mantsy a mananjanaka mianadahy ny zanako de za manambady de vadiko io tena mamilava na devoir ao an-tokantrano momba ny vady ary efa tsy vita intsony, vola efa mahazo isan'andro, zay tsy mba misy vola hoe ty ohatry ny mba vadim-bola reny hoe tonga ny andro de miantsena, za io mikarama manasa lamban'olona ny asako, tena noteneniko hoe Fenosoa, za hozy izy Fenosoa fa tsy ranga hozy izy Fenosoa fa misy namako zay tsy de araka hivoaka kely de noentinay aty io za androany. Io tena namana tena atokisako Fenosoa io, mahafinaritra ahy izy io, tena hitako hoe de inona no Io tena ohatran'ny malahelo mangotsoka be ny foko mahita an'izany fitarainana izany a! Mampihetsi-po be ilay izy satria hitanao hoe za lehilahy. Tena malahelo aho akia, malahelo aho, malahelo aho maheno an'izany fitarainana izany. Zao a, hitanao, za hitanao, zay no mampapa, tsisy izay tsy mahafantatra ahy hoe mpampapa maha-olona aho, fa zao kosa anefa condition. Tena fa ahoana manontany aty aloha fa ahoana tonga ohatran'ny olatsolatra kely Fa an-tarehy zao zao nefa ty fahoriana ao an-tokantrano. Sipa manja kely tena zao rangaha manapa-kevitra aho zao a miaraka amiko ndry androany zao vola misy e vola misy hitandria koa tsy tia kely ty fa za koa manana fiara io quatre quatre aminay io a. Fa zao miaraka amiko ndry androany an, condition ataovy tsy hita amin'ny alina fa zavatra hainao zay ty anie ny vola omeko karamanao ny ankizy ataovy tena tonga dia mividiana sakafo milay be e papa tonga dia za no mampamaolana an'i papa ataoko bilagnilagna averiko mihitsy ty ohatran'ny tarehan'ity ohatran'ny komana kely ity ataoko bilagnilagna be takolaka be ty. Ha! Mbola mahatoly le vadiko a! Ao matory ny vadiko, ao fa mbola mahato ihany. Tery izao, ao fanaovako lasopy elah. Zay zao metimety amin'lah io a. Toaka ihany ny natao. Ao aloha chérie mihinana lasopy fa noana be fa maraina ange ny andro e! Dia anaovako sakafo aloha elah. 500 fotsiny. Ao aloha dia avy eo elah misotro toaka indray any an! Vitanako labera elah rehefa avy eo. Avy eo aloha ndry ty. Ahoana chérie? Taiza aloha nahitanao vola teo? Ka hitanao za avy naka lamban'olona dia dia tonga dia mba naka avance tany satria fantako hoe mamo be elah alina dia mila karakaraina sakafo elah zao. Dia hanasam-ban'olona rehefa avy eo aho dia elah mandeha miasa fa hanao lasopy olona vetivety aloha za. Any chérie a! Oay, le toaka sao adinonao a! Eny akia chérie, ao e! Bisous kely an'i dada. Satria misy tokantrano. aminay tena ohatr'izay mihitsy tena. Rehefa eo fiarahamonina eo an-tanàna misy ohatr'izay dia izay no tena nanaovanay an'io tantara io. Fa mitsara ady matetitetika ihany. Dia ohatran'ny hoe zavatra efa fatao izany io e. Raha mbola alahady koa ilay alahady dia tsy maintsy mitsara ady ohatr'izay izay dia mbola taminay ilay thème. Mahita ny zava-misy eny antsefatsefany eny dia mba le natao tantara le baba sosy. Zavatra tena misy dia mba natao tao anaty tantara. Moa izay efa mpiaraka foana dia zavatra hitanay dia nataonay. Ity zavatra nampametra-panontaniana antsika teo dia hoe inona izany ny herisetra natao amin'ilay vehivavy, inona ny fahadisoany? Moa ve tsy nanana rariny izy satria sady mamono ny vadiny, tsy mamelona ny tokantranony? Dia eo ilay fahadisoana satria ny lalàna dia tsy fiarovana ny lahy fotsiny ihany na ny vavy fotsiny ihany na ny ankizy fa fiarovana ny maha olombelona mihitsy. VBG na herisetra mianjady amin'ny maha lahy na amin'ny maha vavy fa tsy hoe mianjady amin'ny vavy fotsiny ihany. Ka tsy misy na inona na inona manamarina ny herisetra. Raha ohatra izany raisintsika, ny lehilahy tsy namelona, tsy nampidi-bola, nisotro toaka, moa ve izany manome rariny ny vehivavy hitady an'ankafa hijangajanga? Dia aiza izany ilay tokantrano amin'izay? Lasa ilay tokantrano indray no tsy ao anatin'ny fiarovan'ny mpivady intsony nefa andraikitry ny mpivady no misahana ny tokantrano fa tsy hoe andraikitra ny lahy irery ihany na andraikitry ny vavy irery ihany, andraikitra an'izy roa mpivady ara-dalàna teo anivon'ny tany sy ny fiarahamonina. Ny antony hisian'ny mpivady Dia tsotra kely a, manana an'ilay andraikitra izy a, amin'ny teny vahiny hoe devoir d'assistance et devoir de secours. Raha misy izany ny olana misy dia tsy maintsy mamonjy ianao amin'ny vadinao, inona iny io olana io, ary tsy maintsy ianao a manomana anazy a amin'ny olana atrehany, na ao an-tokantrano io a na anazy samirery any. Ka no handeha any an-kafa mitady any an-kafa fa mamela anazy eo dia efa fahadisoana. Ary lasa herisetra izany. Fa tsy ao tokantrano ihany no mety hisehoan'ny herisetra, ka ny seho fahatelo dia mampiseho ny herisetra ataon'ny samy ankizy any an-tsekoly. Avereno ity ny stylo-ako a! Tsika angaha ny tsy hiraha avy eo? Fa maninona akia ndry? Tsy maninona akia za. Teneno aminay akia. Zay vao hoe tsy maninona. Any akia, teneno akia, zay nge akia vonona hiaro an-dry e. Ndry za akia endrika ndry an'i fa nangalatra stylo aho dia fosafosain-dry zareo za hoe veretra voretra be sady ambanimbanian-dry zareo fosafosain-dry zareo. Tsy maninona akia izany a, tia ny rano, sotroy. Migoûter akia izy a. Dia raha vono ndry dia andao fa na tsia fa tsy mety izany. Andao. Azafady, fa maninona moa no namanay nataonareo an'izany? Zava-marina ange no teneninay e! Mampitambidona an-dry farany an! Aza atao an'izany izy, olombelona samy mitovy ihany tsika. Ka na olombelona akia na tsy olombelona ny namanareo mangalatra ny stylo an'ny namanay ohatr'izay. Sady misy fofona hafahafa mihitsy izany. Kisakisana kely akia. Ok aloha a, tsisy olombelona tonga lafatra ange eto an-tany e! Mitovy daholo, sady samy mahavoaloha kôlazy zao ihany. Dia haninona anefa e? Afaka velona anie ze stylo anareo e! Stylo zay manana be da be fa le hoe angalarin'ny namanareo mihitsy mba hivitano ankizy a! Ka aza ratsiratsiana ohatr'izany ankizy a! Fa adalanareo koa no te hinamana aminazy eo. Tsy inona na herisetra ange izao ataonareo izao e! Tsisy idiranay zany na herisetra na tsia fa le herisetra koa nge le angalarina stylo e! Hitandrino, dia mba anarina izy fa aza atao an'izany. Sa faty anareo miteny anazy moramora? Sady jereo nge ny tombony e! Maloto be. Voatongotra fotsiny fa ny any anatiny any tsy hita tsy. Aza mba mifampanambanimbany ohatr'izany fa samy mbola mpianatsara Eny tsika. moa an, raha vao mihinam-bary ary mbola misy latsaka. Koa tsy tsy tonga saina izy raha tsy atao an'izany ko. Ka tenenina moramora izy anarina izy hoe zao no tsy mety dia zao fa aza atao an'izany. Mba firy taona tsy misasaka io table-ndry io? Izy koa ny tena marina tsy dia mpanara-damaody ohatranareo loatra. Eny oa. Dia haninona anefa indry? Eh ok aloha aza kasihana ankizy a! Ok ankizy a! Ok ankizy a! Tsy mety izao ataonareo izao, mipetraha daholo nareo. Fony izay madama a! Ino ry madama fo kely a! Izao no teneniko aminareo rankizy a! Tsy mety izany miady aty an-tsekoly izany. Ok aloha madama hiteny kely aho, ry zareo nge nanomboka an'le izy e! Sady ilain-dry zareo vanona foana ry ana a! Lazain-dry zareo fa hoe bota be hono. Izao no teneniko aminareo a, mitodika aty aminareo telovavy a! Matoa miray sekoly a dia mitovy daholo, tsy misy bota be, tsy misy mahia kely, tsisy hoe mahantra kely fa mitovy daholo. Tsy azo atao ny manompa ankizy a, Riana ny anarany fa tsy bota be zany. Manomboka izao a, Riana ny antsoinareo anazy mazava? Tsy mahazo atao ny manendrikendrika, manompa ankizy, indrindra tsy azo atao ny mikaso-tanana fa zany ny atao hoe herisetra. Dia manomboka izao aho mpinamana daholo dia mifandraisa tanana. Fony izay madama fa tsy hanao intsony. Dia aza atao intsony akia ny ohatr'izao amin'ny manaraka tsy mety izany. Fony akia izay ary tena azafady. Ao amin'ny CEG Antanimena matetika misy miseho hoe ankizy somary maintimainty dia tsy tian'ny ankizy mihitsy zareo fa hoe ohatran'ny Sénégal. Ilay manokana indray ao amin'ny Rabearivelo tsy dia hoe ilay karazana couleur no hitsarana an'ilay olona fa ny taille-ny, hoe ngeza na mahia. Dia iny lasa anomezana surnom anazy, ohatran'ilay tantara teo izany e, iny anomezana surnom anazy ka hatrany amin'ny fin d'année scolaire. Ho an'ny anay indray izany an, le misy le ankizy somary ratsiratsy volo izany, dia le tsaratsara volo no manambany, dia ny tokony atao tokony miresaka amin'ny ray aman-dreny, dia ny ray aman-dreny no tokony ho manome morale an'ilay zanany izany, dia miresaka any amin'ny tompon'andraikitra hoe tokony tsy hanao an'izany. Ilay indray izany ao amin'ny Notre Dame, misy ny ankizy manamanam-bola ny ray aman-dreniny, dia ny sasany misy mahantra malotoloto akanjo, misy eto any Diapo izay, dia eo amin'io izany an, ilay ankizy misy miantoka izany, dia miteny foana izany ilay ankizy manamanana hoe itony mahantra be izay tsy miaraka amin'itony. Ohatr'izany izany ilay izy dia ilay ankizy izany avy eo mampalahelo, izy irery, tsisy namana, satria izany hoe anona satria ny misy ankizy ao an, misy hoe izay manam-bola ihany no iarahako fa izaho tsy miaraka amin'itony mahantra itony, dia izay izany mila jerena akaiky. Efa maro loatra no tranga ohatr'izany amin'izao Nefa iarahantsika mahalala fa aty an-tsekoly no sehatra voalohany hitaizana ny ankizy mba tsy ho tonga amin'ny herisetra mandra-pahatonga ny fotoana mahalehibe anazy. Ny seho fahefatra sy farany dia tantarana renim-pianakaviana iray izay maratra satria nilaozan'ny vadiny ka mivarina any amin'ny loka sy ny fisotroana ka mamela ny zanany ho toy ny kamboty velon-dreny sahady. Tete, ahoana ry Neny a? Dia ahoana ny fandehany? Ty fandeha, mitaditady kely aloha tsika a. Hitako ary nareo afaka be tao amin'ilay loko atao a. Dia ahoana, misy kely be any e? Tresy teo aty amintsika eo, tsika tsy miala mena amin'ny loko izany tsika rangaha. Dia ahoana, andao ary mba asio kely e. Ah, tsisy ankizy, tonga aloha dia mifanao nareo ka. Aza mifanao an'izany fa re zay afaka miara-mianatra ihany a. Nareo mimi foana isaky izay mifankahita izao. Andao rangaha. Dia mialà fa tsisy ety ivelany. Dia ahoana izany? Tsy hanome izany nareo? Fa misy ohatrinona any aminareo any e? Zaho tsy manana fa efa le banky tariko. Zaho koa tsy manana. Dia ahoana izany ny atao? Humm. Ary inareo izany ny namana? Ny anareo le mimi foana dia tsy tiako. Za rangahy tena tsy. Tsy miaraka amin'ireny mimi mimi ireny foana. Zao ny anareo ireny. nafeninareo tany am-paosy ireny. Hoy fa nga koa bontolo le Araka ny fikanareo amin'ny manaraka fa. Amena amenareo e. Fa raha tsy izany nareo tsy. Dia aza miteniteny rangaha. 13 carte fa betsaka aty foana amin'ny vaovao fotsiny ny tay. Ho any an'ilay mahazatra e. Ilay tonga ilay fahasahiana zaho tsy te hanantokantona an'io fa ny anah ilay vazavazaina eo tsy zakako mihitsy manjary miady eo dia mifanompanompa amin'ny reniny eo dia tsy mifankararirary fo eo fotsiny. Dia ilay vera koa tandremo sao dia vaky fa 1500 no Zany hoa ilay teneniko zany zany. Rehefa vaky io ry madama voasolonay fa vao eo hoe ny afaka be tary a. Zany ilay izy tsy. Tena sivy dombera kely rangaha fa aiza ary nareo zany. Efa namehan'ny razana angaha nareo? Tailo, tsinontsinona e. Fa ohatry ny tampoka ny an'ireo a. Saky a! Inona ary ty ataonareo ty toaka kely io ve rangaha dia efa zao ny ataonareo e. Fa mamamy iny iza koa inona no milaza kanisa lasa ty fa ho any. Zay manko mba omeo vola mba ataony resaka fa Tsisy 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 vola inona no omeko an'ireto? Vola inona no omeko an'ireto? Tonga dia lasa a! Lasa! Lasa hoa! Zay kosa ange ry mama mba. Lasa hoa tsisy! Ireo akia afeno afeno akia ireo vola ireo a! Afeno akia ireo a hitan'ireo indray! Lasa hoa! Sao dia mba dakako ny tenisany a! Tonga dia lasa a! Miamila any ranareo ry be dia any aminy fa tsy. Eh rano le betsika eo raha omena ry zareo. Mangahazo rangahy dia aleo izy hiala any. Alefaso le reny fa reny mirengankina mihitsy. Tsy nameny a! Tsy nameny rainy. Nga nametsako? Nenah le sermon Micky tsy tiako. Za koa na niteniteny an-dry teo mason'ny zanako eny tsy tiako a! Ka za tsy manala aloha ny fiainana eny rangahy. Moa dia lazain'ny falahany koa daholo ny volanareo dia tsy maintsy manala kely an! Tsisy an'izany akia fa za aloha tsy ho fanina be. Fa aiza moa izany le lalana? Andao nareo rangahy aterina any ambovonareo. Reo veranao ry madama fa lasa zay e! Ohatry ho fanina be ah! Ô ry dety a! Andao rangahy fa za koa nge efa ao be tsy zaka. Ah! Io nge nanitsikitsika anah! Tsy any rangahy. Io tsy amin'ny alako tsonky iny ah! Io zareo zany e! Io, io vehivavy ity ah! Nanitsikitsika anah iny. Tsy mahavoa antsika rangahy io fa andao rangahy ry dety e! Andao rangahy. Ô ry bema! Mandrosoa nareo hatrany fa aza mivazavaza. Tena tena maty a! Dakako antenena za tsy hamaha tena ny varavarana io! Inona tsy hamaha tena ny varavarana io? Fa ahoana f'aiza ny lalana? Dia ahoana ilay mahita mare araky ny lalana? Tsy aminay any. Aza taritina ohatr'izao a! Aza taritina hoa a! Aza taritina! Efa miteny aho. Eh, sao dia daka daka ahoana izy? Mama, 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 mama. Fa tsy hita hoe maka concentration le olona ko mama mama iny. Mama ngeza! Ka mama aleo mila mankany am-pianarana efa. Maninona any am-pianarana? Voalohany e. Vola ô? Nga ny rainareo nanome? Tsisy any a! Programme ko amin'ilay loka rahampitso aho rehefa raha milamindamina ko iny alealeako any am-pianarana teny isany any. Ka mila mankany ange mama Tsisy izy hoa! tany. Oay! Ndana dia davo ny rainareo. Za zao atory. Atory ny idirana sakafo. Tsisy hoa! Tsy nanome ny rainareo. Tsisy! Efa laniko tary an-drevy daholo. Tsisy! Mama tsisy sakafo e. Tsisy hoa! Inona ny ataoko ao e? Tsy hainareo nga zany teny zany? Manoana ange zay mamy. Fa ve tsisy efa lany rahampitso indray amin'ny tady dia mahantra tsika fa matory Tsika aloha. Mitabataba eo. Za seo tsiditsidinao tany amin'ny lalaka alehako tany. Sao hitsiko tsy anao anefa. Za mbola mampirevy anao ary. Mampime be tsy. Raha tsisy any vola azoko tery any loka tery ka ny sotra tsy ao sy tsy tompoko akia fa zao a nareo zanako foana nareo tsy ariako nareo a tsy ariako nareo fa mbola tsisy aloha ny sakafo androany alina fa ianareo zanako tena tiako nareo a tena tiako ho anareo Fa malahelo aho satria tena malahelo aho e. Mama, matoria amin'izay aloha mama fa efa alina be nge zao andro Tsy zao e. matory aho. Aiza ze eo tsy efa alina foana ny moa. Maizina potsy no mazava. Efa alina foana ny andro. Fa matoria. Tsy laiko miteny intsony koa. Raha mba teo moa zao akia dada. Mba nisakafo tsika fa tsy natory mifotra ohatr'izao. Misy ireo tranga maro hitanay aty amin'ny fokontany mahakasika an'izay zavatra izay hoe. Ny vehivavy rehefa mamo sy tia loka loatra dia tsy voakarakara ny ankizy, ny fianarana, ny ankizy ao an-trano lasa traumatisé, izany hoe tsy hitako loatra ny dikan'ilay traumatisé fa voa ny ara-tsaina dia lasa tsy mandeha amin'izay laonina ny fianarana, avy eo ny ankizy lasa rehefa lehibebe dia lasa mahery setra. Dia lasa manao herisetra indray koa, niteraka herisetra vaovao amin'ny hafa izay zavatra izay. Misy eo amin'ny ao amin'ny toerana misy anay izany dia izay nanaovanay an'ilay sehatra an'ilay tantara mba hoe andao ataontsika dia mba hihatra fa tsy ho jerena fotsiny. Dia mangataka antsika ray aman-dreny, vehivavy, aiza diso dia variana loatra any anatin'ny firevena, any anatin'ny fisotroana sy le resaka loka fa mba jereo ihany ny hoavin'ny zanakitsika. Tena efa tranga misy eo amin'ny fiarahamonina anay le loka sy filokana satria maraina ry zareo ohatra hoe amin'ny enina dia efa mivoha mantsy ny bar dia efa mipetraka eny amin'ny loha eny amin'ny lohan'ny bar eny daholo ry zareo. Ny Antandro indray a, efa miloka eny satria misy loto any aminay moa tena betsaka an'io mihitsy. Dia eny amin'ny sisisisindalana eny ry zareo dia eo dia mamorona loka kely eo dia izay no misy eo amin'ny fiarahamonina anay. Tranga hitako izany avy amin'ny mpiara-mianatra aminà, izy tsy hoe maditra fa avy misetrasetra ny ray aman-dreniny, ray aman-dreniny mamo lava. Miady an-trano dia lasa malahelo lery dia miteraka hanao anazy faditranao anazy ohatran'ny hoe raha amintsika ivelany no mitsara azy dia maditra izy fa raha amin'izy dia tsy maditra izy satria hoentin'ny fo e dia manaonao foana. Dia namako izao mifokafoka moly, mifokafoka sigara, izao izy 13 taona ohatran'ahy efa mamo lava be isan-kariva, dia izay no hitako. Le ohatran'ny hoe manana namana, namana mandroboka amin'ny lalina fotsiny izany e, hoe i Dety izao mamo lava dia araraotiko amin'ny famamoana iny izy, za tsy mamoaka vola paosy na manana ary. Fa izy ihany ny asiako mamoaka dia nefa za mbola tsy manan-janaka izy manan-janaka fa za zany le ohatry ny hoe mpanamotika mpapotika mpana mpanapotika fiainan'olona eny amin'ny fiaraha-monina hoe potehako fotsiny ianao an fa za nefa tsy ho hitanao mihitsy hoe io aho tena mamo be na hoe andeha hiloka be fa ny volanao ihany no anajakanao eo amin'le loka sy le toaka. Mankasitraka ny mpandray anjara rehetra rehetra dia mankasitraka ny tsirairay avy tao amin'ny na ny manatrika na ny nandray anjara mivantana. Izay ary mitohana ny fo satria izay no mahatsara hoe fampahatsiahivana. Fantatritsika fa ireny tranga natao tantara ireny tena misy eny amin'ny fiarahamonina. Fa rehefa ataontsika tantara ilay izy dia lasa ohatran'ny hoe mahakasika fo nefany hitantsika isan'andro ireny zavatra ireny. Fa ohatry lasa miraviravy tanana ny fiarahamonina, tsy hitan'ny olona ny aleha raha sendra tranga ohatran'ireny fa ohatry ny hoe fiainana dia tsy maintsy iainana dia samy miatrika ny tsirairay avy. Fa ny fandaharana zo sy andraikitry ny olom-pirenena dia mampatsiahy foana hoe Tsy misy fiainana mandehandeha foana zany fa misy lalàna mifehy ny tranga tsirairay avy eto amin'ny firenentsika. Dia nisafidy izay aho tamin'ity iray volana ity hoe mahakasika ny herisetra atao amin'ny maha lahy na maha vavy. Ny hitantsika tao anatin'ny tantara teo ny herisetra ara-tsaina, ara-batana, ara-ekonomika, Ny ara-nofo tsy dia hitantsika teo. Ny hamintinana anazy dia hoe izay ny anton'ilay ivon-toerana. Tena mila apetraka isaka fokontany ilay ivon-toerana ary manentana ny zo sy andraikitry ny olom-pirenena ho an'izay mpisehatra rehetra ka afaka mifanome tanana satria lasa miraviravy tanana ny fiarahamonina rehefa tsy misy mijoro eny amin'ny fiarahamonina. Fiarahamonina moa dia ny fokontany manakaiky indrindra ny fiarahamonina. Ny fokontany izany dia tena tompon'andraikitra voalohany miara-miasa ao anatin'ny fanoherana ny herisetra ifotony. Satria ny fokontany no manakaiky ny fiarahamonina indrindra. Izay no mahatonga ny tetikasan'ny ZAO nanakaiky ny fokontany ary miara-miasa amin'ny fokontany mahakasika ny ivon-toerana. afaka mandray ny olona rehetra iharan'ny herisetra io eny amin'ny fiarahamonina. Ary io tsy ny olona niharan'ny herisetra ihany no manantona ny ivon-toerana. Fa ny lalàna dia milaza fa na isika eny amin'ny fiarahamonina ary ka mahita trangana herisetra ka tsy miteny nefa maty ilay olona na maratra dia azon'ny lalàna enjehana ianao raha vao mahita herisetra nefa tsy mitoroka. Dia ho an'ny mpahita herisetra rehetra rehetra, tsy fisaina ilay olona fa manantona ny ivon-toerana eo amin'ny fokontany ianao an, dia miteny ianao hoe misy tranga ohatr'izao, dia ny ambin'ny asa rehetra any ivon-toerana sy ny fokontany. Tsara ny manamarika izay satria Toamadika dia mividiana ho fokontany filamatra na fokontany pilote ao anatin'ity hetsika ity. Izany hoe raha eto Toamadinika izany no misy herisetra dia tokony manantona avokoa ireo olona rehetra mahita lazaina amin'ny herisetra amin'ny fiainan'ny olona ireny. Manantona fokontany ianao fa tsy miresadresaka fotsiny fa eny amin'ny fokontany ilay ivon-toerana. Dia amin'izay ny fokontany afaka mandray andraikitra, amin'izay ny ivon-toerana izay iarahan'ny fokontany sy ny ZAO na ny zo sy andraikitry ny olom-pirenena afaka manampy an'ireo olona iharan'ny herisetra, afaka mandray andraikitra, afaka manoro an'ireo olona iharan'ny herisetra. Fa tadidio an, fa tsy afa-maina mihitsy raha hoe efa maty ilay olona vao hoe efa hitako mihitsy fa izany mihitsy ny fiainan-dry zareo tao, efa herintaona ry zareo no nifamono tao. Aoka ianao tsy hiteny an'izany fa vao miteny an'izany ianao dia misy lalàna manenjika anao satria tsy nandray fepetra ianao tamin'ilay olona novonoin'ny vadiny. Tsy nandray fepetra ianao tamin'ilay ankizy tany am-pianarana niharan'ny herisetra ara-tsaina, manambanimbany, endrikendrika, zavatra tsisy porofo nefa tenitenenina dia maloto ilay, lasa maloto eo amin'ny fiarahamonina ny olona anankiray na ny ankizy anankiray. Zay ny amin'ny anio an! Mankasitraka ny atao madinika Anakihena dia ny atao madinika Antaniavo, ny atao madinika Famille, ny atao madinika Centre, ny atao madinika Atsimo, ny atao madinika Lalamby sy manodidina ary ny napetrano tamin'ity anio ity dia ny atao madinika 3G hangar. Mankasitraka anareo an! Fa asa ho an'ny fiarahamonina izao atao izao fa tsy haitraitra dia manentana antsika tsirairay avy satria izay no maha Malagasy iray antsika. Manaiky ny herisetra ve isika? Tsy manaiky ny herisetra isika. Ekena ve ny herisetra eny amin'ny fiarahamonina? Tsy ekena ny herisetra eny amin'ny fiarahamonina. Vonona hiady amin'ny herisetra eny amin'ny fiarahamonina ve isika? Vonona hiady amin'ny herisetra eny amin'ny fiarahamonina isika. Inona ny ataon'izay mahita endrika herisetra eny amin'ny fiarahamonina? Mitoroka! Aiza no mitoroka rehefa misy herisetra eny amin'ny fiarahamonina? Eny amin'ny.